mbola tsara sika jiaby. Akory lie, akory ranandria, akory lahaly, akory raranitsy, akory sa. Assalamu alaikum. Salama tompoko. Hiroso amin'ny fakafaka politika avy hatrany isika. Ity androany ity dia ray aman-dreny be mpanao politika goaikantitra ara-politika no nanambarany heviny momba ny raharaha politika eto Madagasikara ankehitriny. Mikasika ilay toe-draharaha momba ny mpivarotra teo Analakely no niverenany sy nanambarany ny heviny. Raha ny nambarany dia tetim-panorona maty-paika sy tsara rindra iny fietrika nataony ramatoa ben'ny tanàna iny, ary tsy fanapahan-kevitra no raisina, tsy voalanjalanja fa tena vita kajy izy iny. Ahoana tokoa hoy izy no andro roa fotsiny no nanao fihetsiketsehana ireto varotra tetsy Analakely dia efa nilefitra ny ben'ny tanàna, fa tena niasa mafy ny mpanolotsaina manodidina azy ka namoaka iny fanapahan-kevitra iny izy. Ireto no antony nanekeny niverenan'ireo mpivarotra ireo hivarotra indray. Voalohany, saika nitohina avokoa ny lalana mitsofoka eo Analakely nandritra ireo andro roa nitokonana. Vokany ny menimenina ny mpitondra fiara na olon-tsotra na taksi, fa indrindra ireo mpanao taksi be miantsona eny amin'ny manodidina teny. Tsy adino koa anefa ireo mpandeha tongotra miova lalana satria natahotra. Nisy koa ny lalana tapaka satria nobahanan'ny kamion, ny polisy sy ny zandary teny an-toerana. Fa ny lafiny faharoa sady tena goavana nahatonga ity fanapahan-kevitra ny emitra ity dia izao ho ihany ity mpanao politika ity. Resaka politika avolenta tsy noraisina tapitapoka akory fa voadinika lalina izy iny. Nahoana tokoa moa ho ihany izy nanohy handray vahiny manan-kaja maro amin'ny fivorimbehany seho isika eto Madagasikara, ka eto andrenivohitra no anatanterahana izany. Izany hoe ho maro ny mpanao gazety ampita sy andrakotra ity fivoriana ity avy any ivelany. Tsy maintsy andeha eran'ny tanàna ry zareo hanangom-baovao. Ka raha toka mbola ao anatin'ny korotana sy grevy no iseho izany fivoriana izany dia tsy maintsy ahita ireto mpitokona ry zareo ka ampita izany any ivelany sy amin'ireo filoham-pirenena na saina. Indrindra fa raha ampiasa hery ireo mpitandro ny filaminana dia vao maika ho loza satria dia ho hitan'ireto vahiny fa hery famoretana ka izy reto eto Madagasikara, ka ho ava-baraka ny mpitondra izay mieboebo fa tany milamina eto Madagasikara ary vahoaka makasitraka fandrakana. Fahatelo, indrindra ilay olona tena andrandrainy ny mpitondra fatratra sy ny mpanaradia azy dia ny filoham-pirenena frantsay Andriamatoa Macron, invité de marque, invité de luxe. Ka mahatonga izao fihetsiketsehan'ny mpitondra etsero izao hanambara lalana etsy, hanampenana lalana ero, hanaingona ny tanàna ary iny nanesorana ny mpivarotra iny satria no heveriny fa animba ny sarin'ity renivohitra ity ireo mpivarotra ireo. Kanto dia ireny ny zavaniseho ka raha nizingizina tamin'ny heviny ny tao amin'ny kominina dia nitohy an-trano ny fitokonana anety ny hitatra ka ho hitan'ireto vahiny sy Andriamatoa Macron ny zavaniseho teto Madagasikara fa tsy araky ny zavatra voizin'ireo mpitondra hatramin'izay any ivelany any. Noho izany dia ninohany koa ihany ity mpanao politika ity fa nidina ny baiko avy any an-dapa hoe atsaharo avy hatrano, stop l'hémorragie, dia mbola tsy lasa lavitra dia iny nilefitra iny ramatoa ary lalabe ny tanàna. Vokany ny ato teo ny grevy avela iverina ireo mpivarotra, miverina ny lamina ny tanàna sy ny tao Analakely tao. Diso araka izany ny filazana fa malemy ny ben'ny tanàna eto andrenivohitra ka nilefitra eo anatrehan'ireo tsy manara-dalàna eo Analakely tsy ato. Resaka politika io ary fanekena sy aharitra akory. Fa rehefa asa kosa ny vahiny dia ho avy indray ny ao amin'ny kominina amin'ny Angato sy Arina ary amin'izay ry Beboty ny mpitandro filaminana io vao ampiasa ny heriny toy ny fanao ny atzay. Izay ny fanambarana nataon'ity goaikantitra amin'ny politika eto Madagasikara ity tamin'ny mpanao gazety ny Tago News TV. Marihana fa tsy nanaiky ny hanonana ny anarany moa izy mba ho fiarovana ny tenany sy ny fianakaviany ka hajainay eto amin'ny Tago News TV izany. Ny apitso no hanamba sy ahitana ny tena marina momba ity fanapahan-kevitra ny lefitra teo anolohan'ny mpivarotra amoron-dalana nataon'ny ben'ny tanàna Arlala ity. Mametraka veloma vetivety ho anareo indray toko. Mbola katsena hafa zay mety ho ela ihany mananjanaka izay sanatria andro tosika fameny foana ve zay fa leo izay varotra amin'ny toerana mahazatra anay hoy ireo mpivarotra ho maly. Ny ben'ny tanàna kosa nanamafy fa tsy maintsy irosona ny fandaminana izany. Le zavatra amin'irainay ana le ao amin'ny pavillon anefany dia kasikely tsy hay mety sekonty akory izy fa raha mbola hay vola mpianatra vola mivoatra rehetrarehetra mbola didiny le olona
Repu